Manatitra ny arahaba ny atokantranotsika tsirairay avy andray androany alady fatelo ny volana oktobra metomboka tokoa ny volana oktobra ka andeha ifandraitana antsika amin'ny alalan'ny tsiany valin'ny lalao loto 450 na lay combi million nahitana ny tarehimarika mahazo 5 6 22 40 tsy izay ihany anefa fa mbola misy ihany koa ilay loto 535 na ilay combi cagnotte izay nahitantsika ny tarehimarika 2 6 16 19 29 tsy hainy moa ny tsy ampatsia ny totona goavana izay miandry atsika tsirairay avy ho an'izany lalao loto zany raha ho an'ny 450 manokana dia roapolo tapitrisa ariary be izao izany no totona miandry anao ny cagnotte 535 dia tsy mitsamy tombo andao veritsika tsy misy instru enona azy ok are banco bleu ianao no mitahaka mitovy bleu tsara ny feonao ya voray banco rose jaune vert nareo manampy de ny fetisy manao cœur entoko ok ataontsika an'izay anareo he sambatra izy ny omba fiainandrazambolide mety tsara Presto Bet ny fianakaviambendreo karatra kikisana ny tonga eto ambet 261 Presto Bet miandry anao ireo tapakila mahazo he sambatra izy mahazo sambatra ery he sambatra izy mahazo sambatra ery ya fombanay moa eto amin'ny fandarana be 261 ny manome sipapanao ka andeha hitsimbadika vetivety isika ao anatin'ny lalao azakazaka sovaly na ny PMU bet izany hoentiko ianao angien ao hiady ny amboarany Saint Chamond isika hoarahantsika amin'ny 3 ora latsaka 10 minitra tolakandro eto Madagasikara io azakazaka io atele ny course alavirandalana 10 sy 2 metatra sabla ny pista ary 30 ny mpandray anjara omeko avy hatrany ny base ary nasina ny 11 Raffin 9 Mathieu Abrivard ho an'ireo belle chance kosa 7 Léo Abrivard 4 Marie 13 Poupou outsiders atsika 10 Van Eekhout 8 Guelpa 6 Dogiar tsy namokatra navela ho délaissé 12 Dieudonné 1 Anthony Dolian 2 Dubois favori kosa 11 Raffin 7 Léo Abrivard 9 Mathieu Abrivard coup de cœur nomena ny 11 Raffin raha toy ianao ka mila sopapakely ary ity misy kante no vinavinaina azo an'izany totona goavana ho an'ny azakazaka sovaly izany 11 7 13 9 4 he sambatra izy mahazo sambatra ery mampiferinaina ny iray aman-dreny hatrany ny mitondra ny zaza eny amin'ny hopitaly indrindra fa rehefa tratra ny aretina sarotra ny zanany ankoatran'ireo tsabo izay misehatra ny fitsaboana dia zava-dehibe ihany koa ny fanafody ary indrindra ny sakafo mba handresen'ny zaza ny aretina izany indrindra no nanosika ny association bet 261 mba hitondra tolo-tanana ara-tsakafo fanomaignavatsika rehetra izay eto amin'ny hopitaly misy zazatsara lalàna hotoena trano ny fiara-miasa amin'ny bet 261 amin'ny fanampiana ny marary amin'ny famatsiana kobahaina izay foto-tsakafo ny zaza mihoatra ny elo-bolana eo ihany koa ankoatran'izay ny fitaovana rehetra entina anampiana hitsaboana ny zaza makasitraka tamin'ny bet 261 izay eto amin'ny hopitaly amin'izao fiara-miasa zao ny fanampiana ny mpiara-belona I association bet 261 dia tsy mitsahatra manolo-tanana sy mitondra ny anjara biriky ho an'ireo olona sahirana sy ireo rehetra mila fanampiana eto Madagasikara. Bet 261 mahazo sambatra ery. he sambatra izy mahazo sambatra ery he sambatra izy mahazo sambatra ery
andeha indray isika hitsimbadika kely ao anatin'ny fanatanjahantena. Mila forma tsara moa amin'izao vaninandro zao satria raha manam-bola ianao ka somary sepitsepotra mety anahirana ihany andao hiaraketanetana ao anatin'ny fifandonan'ny lalao baolina kitra indray isika ao amin'ny La Liga 2 ny Espagne ao ifanandrinao ny FC Girona tompolazy tompovavy ifanandrina amin'ny UD Almeria makany zareo FC Girona isika eo ihany koa ny lalao ifandonan'ny FC Villefranche-Chabo sy Annecy FC ao amin'ny équipe nationale na France ao moa zany ka ireo lalao roa ireo no azahoantsika cote 5.75 zany hoe raha asaina ianao ilalao ray alina monja dia 500 sy 7,000 sy 7 alina be izao ny tombony ho azonao. Zany hoe miakatra dia miakatra ny koty amin'ireo lalao ireo entanina hatrany ianao hiaraka ilalao aminay ao anatin'ny Sportibet. L'autobet dia manolotra amantsika ny multitirage combi million 4/50. Fa ino zany? Fisarihana maromaro, zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisarihana amin'ny 20, amin'ny 1, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisarihana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany en bet 261. Tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ya hiditra indray isika ao anatin'ny fanodinana ny vintana na ny l'autobet izany. Ireto telo reto no mitoetra hony finoana fanantenana ary fitiavana raha ho apetrakitsika ao anatin'ny lalao izany mety ho azontsika ihany zany totona goavan'izany. Hiaraka amin'ny perlis de jeu ary sika izay manaraka atsakany sandiavan'ny fangararany lalao hatramin'ny lanjan'ireo baolina sy ny fangararany milina izay manodina zany vitan'izany asaiko indray ary ianao hiditra ao anatin'ny l'autobet isika andeha hojerena hoe firy indray ilay tarehimarika so dia ianao any atokantrano any no androbaka ny amboara. Ya valin'ny loto 4,50 sika androany 45 43 11 48 535 kosa 18 4 9 28 17. Efa zatrazatra ngamby isika amin'izao satria intelo isan-kerinandro ny fisarihana ny lalao loto powerball asaiko indray ary ianao satria lahady moa ny andro sady mitsotsotra ianao mpandrinao manaraka an'ity fandarany ity indrindray hijery an'ilay bola 10 fotsy sy ilay tokana mena izay andrombana ny totona goavana zay homanin'ny bet 261 ho anao. Hitatsika atao anatin'ny valin'ny fisarihana powerball ary ny laharana 42 38 47 52 28 ary ny bola mena 1. Yeny ary tompoko lasy tompoko vavy tonga eto amin'ny famaranana fandaharana sady isika hitatsika teo ny tompotelo mamasan'andro ny Sportibet ny l'autobet ary ny PMU bet mbola misy ihany koa ny fianakavimben'ny karatra kikisana ho an'ny ireo izay tia milalao izany. Asaina manokana ianao hitsidika ny tranokalan'ny bet 261 www.bet261.mg. Eo ihany koa ny tambazotran-tserasera any anatin'ny Facebook siany efa misy ny groupe izay ifaneraseratsika ifampizarana ny bet code maro isan-karazany. Eo ihany koa ny page YouTube manasanao ary misaotra anao tompokolahy makasitraka tompovavy nanjoy ity fahitalavitra ity nanaraka hatramin'ny farany fandaharana manome fotoananao indray izay amin'ny manaraka ary mirary anao azo izany totony izany mazahoa torimaso mamy tompokolahy makasitraka tompovavy. www.bet261.mg. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Jouez et gagnez. www.bet261.mg. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien.